Au fait, za efa février niainga taty Madagasikara zany. Za miasa amina organisation internationale izay mahatonga anah any Burundi ny miasa. Dia isaky ny 2 volana ako tokony mody. Dia tamin'ny février aho zany niainga taty. Février aho niainga, dia avril ako nefa tokony mody. Ny vady aman-janako mipetraka eto. Ny zanako mbola kely, ny zanako 4 taona sy 8 taona. Dia mazava ho azy ho an'ny zareo nahatonga anahy tena tsy maintsy mody, satria efa 5 volana zany izay no nisaraka. Dia tsy maintsy nody ahako. Dia mila mi-s'engager daholo izay olona handeha hody hoe handoa ny frais de rapatriement rehetrarehetra. Izany hoe ny billet d'avion mandeha mody sy ny frais de mise en quarantaine rehefa tonga aty. Fa ny anjaran'ny fanjakana dia manao fifampiraharahana fotsiny ahafahana mody, fa ny vola lany rehetrarehetra dia à la charge ny olona izay handeha hody. Satria tonga teo Ivato izay, tonga dia raisina fotsiny ny anarana, dia tonga dia anarana, température, tonga dia embarqué tao anatina tomobile. Dia tonga dia naterina tany amin'ny Villa Verte, tany Ambatomirahavavy, satria tany natao ny mise en quarantaine. Dia tsy nisy hoe fizaham-pahasalamana zany, fa screening fotsiny nataon-jareo teo amin'ny aéroport, maka température izy. Dia moa koa talohan'izay niainga koa nasaina nanao test. Nisy tsy navita zany, fa ny ankabeazany aloha nanao test sy nahazo certificat médical niainga tany amin'le le toerana niaingana, satria izay zany no nangatahan'ny ministera hoe i-rassurena ny olona tia toerana zany, dia hoe manao test daholo izay rehetrarehetra alohan'ny niaingana. Dia tonga dia vao tonga teo amin'ny teo Ivato, tonga dia tao anaty tomobile ny entana, tsy nahita fianakaviana akory ary nafarana hoe tsy mahazo tonga eny ny fianakaviana. Fa tonga dia tao anaty tomobile, dia piuiui, misy tomobile izay eo aloha mitarika. Dia tonga dia nandeha tany, tonga dia nankany amin'ny Villa Verte. Dia tsy nivoaka raha tsy omaly. Azoko be le ahiahin'ilay olona hoe inona nandehanana mody aty, tsy aleo ve any ivelany any tsaratsara kokoa ny système de santé, tonga eto hitondra aretina. Nefa raha 200, 213 izay no niaraka nody teo. Ny ankabeazany, ilay niteneniko teo, nahavita test alohan'ny nodiana. Ohatra anahy zany izao za mandeha mody, ary mino aho fa ohatran'izany daholo izay 200 rehetrarehetra. Mitandrina, satria izay koa ny hody aty amin'ny fianakavianay, hody aty amin'ny vady aman-janaka, hifanerasera amin'ny ray aman-dreny. Miaro ny fianakavianay aloha izay voalohany, dia miaro ny olona manodidina koa. Ary ilay izy obligation, satria za tsy hitondra aretina ho an'ny zanako mihitsy. Izay tamin'ny voalohany aho nieritreritra hoe sao dia za mitondra aretina mody. Fa izay no nampatonga ny nanaiky ilay hoe hanao mise en quarantaine sy nanaiky an'le le mesure de prévention rehetrarehetra. Nanao test aloha niainga tany. Izay iny nanao test daholo alohan'ny hivoahana tao lahady. Négatif daholo izay rehetrarehetra. Mahatonga ny olona mandeha any ivelany anie miasa e, miasa, fa tsisy hoe mety hoe misy mandeha mitsangatsangana, fa ny ankabeazany miasa sy mianatra. Miasa, mianatra, ary miasa, mianatra ho an'ny fianakaviana sy ho an'ny firenena. Dia rehefa tonga ny zavatra dia mila mody ianao. Ohatra anahako, ny vady aman-janako mahatonga anahy mandeha makany, dia ny vady aman-janako mahatonga anahy mandeha mody. Satria izay no maha renim-pianakaviana anahy, za tsy afaka ohatran'ny hoe any milamina dia ny vady aman-janako ajanoko aty fotsiny. Ary ohatr'izay daholo ilay olona rehetrarehetra nody teo.